Nankalaza ni fa telopolo taona ny asan'ny teto Madagasikara ny corps de la paix Madagascar izay ahitana platsaka antsitrapo amerikana misy 30 misehatra amin'ny tontolo ny fanabeazana fahasalamana ary fambolena nitarika ny lanonam-pankalazana ny ambassadeur amerikana eto Madagasikara sy any Comore notrony ny ministry ny asa fampanana sary ny asa mpanjakana tatitra ny andinindin'izay centre Rakotoarson sy Roger Andriamanal. Ni lafy ny fampandrosoana ny fifanakalozana ara-tsekefa ary indrindra ny fifanakalozana ara-kolotsaina ampiroboroboana ny fandriam-pahalemana sy ny firalahiana eran-tany ireo no nivohitra nandritry ny fankalazana ny 30 taonan'ity fandaharana asa ity. Dingana lehibe amin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena Malagasy Amerikana ary tetezana nitondra fiovana lehibe teo amin'ny fiainan'olona maro nandritry ny 30 ny asany teto Madagasikara ny fisian'ny fandaharana asa tamin'ny alalan'ireo platsaka tsitrapo marobe. Amin'ny ankamobeny tena nafinaritra, izany mahatonga anahy mbola miasa aty, mbola mipetraka aty. Mpiara-miasa eny anivon'ny fiarahamonina ho an'ny fiovana maharitra, tao anatin'izay 30 ny asany izay, efa natratra 100,000 ireo platsaka tsitrapo ny fandimby nanasoany mpiarabelona teto Madagasikara, ankehitriny 30 izy ireo izay misandrahaka manerana ny faritra efa nandalo sivana sy nofantenana manokana miasa mivantana eny anivon'ny fiarahamonina ary samy manana ny anjara asany avy izay tanterahany mandritry ny 2 taona amin'ny faritra voatondro hiasany. Sampana fahasalamana sy miasa miaraka olona Malagasy mipetraka any ambany vohitra dia tsy maintsy mianatra teny gasy. Za mpampianatra anglais amin'ny lycée fanjakana. Sarotra ilay izy, tena mila mazoto mianatra, mitovitovy ny ankizy mianatra anglais. Eo, izaho volontaire fambolena. Any Rindrinibweny, izaho asa any an-tanimbary, samy mikarakara an-tanimboly, mikarakara zezaka organika, manampy mahatsara vokatra legoma. Nanamafy ny mahazava-dehibe ny fitohizan'ny fiaraha-miasa eto Madagasikara ny ambassadeur amerikana. Rehefa miaraka isika dia afaka manorona ho avy mamiratra kokoa ho an'ny taranaka. Hoy izy nandritry ny lahateny izay nataony.